Manona ny fiadanan'ny tompo ho aminao sy ny ankonanao ary fifaliana hatrany no hitsidihana ny tokantranonao izay manaraka izao fandaharana tolombavaka izao. Andisika hiaraka iombom-bavaka indray amin'ity anio ity ka hitondram-bavaka manokana ny anabavintsika miangaly fiompiana. Hiaraka hivavaka isika tompoko. Jesosy malalo, Andriamanitra tia anay. Ankehitriny dia fifaliana ho anay indray ny manolotra, ny dera, ny saotra, ny laza ho anao ry Andriamanitra ay. Ankehitriny dia mitondram-bavaka manokana izay ho an'ny anabavy miangaly fiompiana. Misaotra anao izy noho ny valim-bavaka ifanomenao azy hatramin'izay. Satria dia ny tololam-bavaka izy nandritrizay fotoana vitsivitsy izay mba hatanterahany ny sitraponao eo amin'ny fiainana. Koa natsiaro izy fa voavaly izany vavaka izany. Andriamanitra, ianao tokoa dia Andriamanitra fitiavana ka mahalala ny masoa ny zanakao. Ankehitriny indray izy dia mangataka vavaka manokana ho an'ny zandrany dia ny anabavy miora izany izay tsy salama amin'izao fotoana izao. Jesosy malalo, meteza ianao hamindra fo manokana an'ny miora ary hanasitrana izany zanakao izany. Dia ny manodidina azy ihany koa tompo malalo dia hoentiko hambavaka amin'ity anio ity mba ho fitaovana hampahiry azy, ho fitaovana hanehoanao ny hatsaranao. Jesosy malalo, misy manatenao fa haneho ny herinao ianao ka hanasitrana izany mpanomponao izany. Mitondram-bavaka ihany koa amin'ity anio ity ho an'ny tsiraray avy izay manaraka izao fandaharana izao ka ny fahasoavanao mpomizarany ho an'ny tsiraray avy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen.